Genesisy toko faha 13. Ny nisarahan'i Abrahama sy Lota ary ny teny fikasana nataon'Andriamanitra tamin'i Abrahama. Ary Abrahama dia niakatra niala tany Egypta, dia izy sy ny vadiny mbamin'ny fananany rehetra, ary Lota koa niaraka taminy, ho any amin'ny tany atsimo. Ary Abrahama nanana harena be, dia omby aman'ondry sy volafotsy ary volamena. Ary mbola nandeha ihany izy, ka nifindrafindra hatrany amin'ny tany atsimo ka hatrany Betela, izay niorenan'ny lainy tamin'ny voalohany, teo anelanelan'i Betela sy Ay. Dia teo amin'ny tany izay nisy ilay alitara nataony tamin'ny voalohany. Ary dia niantso ny anaran'i Jehovah teo Abrahama. Ary Lota koa, izay niara-nandeha tamin'i Abrama, dia mba nanana ondry sy omby sy lay. Ary tsy omby azy roalahy ny tany iraisany monina, fa efa be ny fananany, ka tsy nahazo niray monina izy. Dia niady ny mpiandry ombin'i Abrama sy ny mpiandry ombin'i Lota, ary ny Kananita sy ny Perizita no tompon-tany tao Kanana fahizay. Ary hoy Abrama tamin'i Lota, Aoka re mba tsy hisy ady amintsika roalahy, na amin'ny mpiandry ombiko sy ny mpiandry ombinao, fa mpirahalahy isika. Moa tsy eo anoloanao va ny tany rehetra? Masìna ianao. Aoka hisaraka amiko ianao. Raha hianavaratra ianao, dia hianatsimo aho, fa raha hianatsimo ianao, dia hianavaratra kosa aho. Ary Lota nanopy ny masony ka nitazana ny tany rehetra teny amoron'i Jordana hatrany akaikin'i Zoara, fa azon-drano avokoa izy rehetra, talohan'ny nandravan'i Jehovah an'i Sodoma sy Gomora izany. tahaka ny sahan'i Jehovah sy tahaka ny tany Egypta. Dia nofidin'i Lota ho azy ny tany rehetra amoron'i Jordana, ka nifindra niantsinanana izy, ka dia nisaraka izy roalahy. Ary Abrahama nonina tao amin'ny tany Kanana, fa Lota kosa nonina tao tanàna amin'ny tany amoron'i Jordana, ka nifindrafindra toby hatrany Sodoma. Ary ny mponina tao Sodoma dia tena ratsy fanahy, sady mpanota indrindra tamin'i Jehovah. Ary Jehovah niteny tamin'i Abrahama taorian'ny nisarahan'i Lota taminy, ka nanao hoe, Atopazy ny masonao, hatramin'ny tany itoeranao ity, dia mitazàna mianavaratra sy mianatsimo ary miantsinanana sy miakandrefana. Fa ny tany rehetra izay tazanao dia homeko anao sy ny taranakao mandrakizay. Ary hataoko maro tahaky ny vovon-tany ny taranakao, koa raha misy olona mahisa ny vovon-tany, dia ho azo isaina koa ny taranakao. Miaingà ianao, mandehana mitety ny tany, dia any amin'ny lavany sy any amin'ny sakany, fa homeko anao izy. Ary Abrahama nifindrafindra toby dia nandeha ka nonina teo an-kazo terebinta ny Mamre, izay any Hebrona, ary nanorina alitara teo ho an'i Jehovah izy.